izay tsara fiomanana tsy ho tampohin'ny loza. Ireto avy ireo fiomanana entina hiatrehana ny rivo-doza sy ny tondra-drano. Ireo fihetsika atao isaky ny filazana loza. Saina maitso na filazana loza fanairana. Arao tsy tapaka ny vaovao. Hamafiso ny tafitrano sy ny varavarana. Tapao ireo azo mety injery manodidina ny trano. Saina mavo, filazana loza manambana, mitandrema. Managona rano ka hampangotrao na mampiasa sur'eau anadiovana rano. Managona sakafo ampin'ny ankohonana. Tehirizo amin'ny toerana azo antoka ny entana sarobidy. Mamonjy toerana avo sy azo antoka na manatona tompo fialofana. Arao maso ny ankizy tiana lavitra ny trano intsony. Saina mena na filazana loza amin'ny tatao. Aza mivoaka ny trano intsony. Mihaino tsy tapaka ny vaovao ofisialy momba ny toetr'andro amin'ny radio sy ny fahitalavitra. Saina manga, filazana fa mila mailo an-trano na dia efa lasa aza ny rivo-doza. Rehefa foana ny filazana loza rehetra vao mivoaka ny trano. Aza manakaiky ireo herinaratra mianjera na ireo trano atahorana ianjera. Mitandrema satria mety hiakatra tampoka ny rano. Arao maso tsara ny moron-drano. Alaviro ny tany mety hiotsaka. Ho fiarovana amin'ny aretina, masao tsara ny sakafo ary tehiriza anaty fitaovana madio. Manasa tanana matetika amin'ny savony na lavenona. Mampiasa kabone madio hialana amin'ny fiparitahan'ny tay. Matoria anaty ilay misy odimoka ho fiarovana amin'ny tazomoka. Izay tsara fiomanana tsy ho tampohin'ny loza.